manosika amin'ny fomba kolaka zany zareo hoe ny le naneraka azy hoe andana makeny amin'ny arabe nareo samborona ho vonoina zay angamba tena dikany ka izay dia desaka moa zay da aseho indray hatramin'ny facture lazay indray fa hoe tsy disony hoe facture io mamorona ohatr' zany zareo mampalahelo mihitsy dia izay zany zava-nisy androany tsy misy zany fahalalana eto Madagasikara. La population de Goma qui soit calme maintenant, la paix est là. Nous sommes une armée du peuple. Nous allons veiller pour leur sécurité. Nous avons seulement amené la paix. La paix, nous les avons amené la paix. Pas de tracasseries, chez nous on ne vole pas, on ne viole pas. Il y a la paix maintenant totale. Donc c'est une armée du peuple. Faly miarabantsika jamindray mpanaraka ny sainy vaovao malagasy tiany fitondram-pandrakana ankehitriny ve hidina an-dalabe ny vahoaka fa indrindrindra ny mpanohitra amin'ny zava-misy situation problema iainan'ny vahoaka malagasy zao. Maneho hevitra manko ny professeur Ralisson Roger izay filohan'ny hery politika mitambatra tsisy fahalalana fa nihokevitra amin'izao fotoana zao didijadona ny zava-misy. Hitantsika manko fa voasakana ireo tany filamina zandarmeriam-pirenena manko zareo tsy voa zao manko zareo nanasaika hoe hivory anatin'ny trano fa tsy hoe handeha an-dalambe ka hoe hanongana ny filoham-pirenena Andry ka tiry zareo mihitsy hoe handeha hidina an-dalambe dia ho voatifitra ho maty na ho samborona zay mihitsy ve nitandriny filoha na ny mpitondra fandrakana ankehitriny tsy misy zany fanokevitra zany nefa le izy anatin'ny trano mahagaga mametra-panontaniana zany koa ataon'ny mpitondra fandrakana fitaovana ny gendarme rehefa mahazo baiko dia lasa manao ny asany manakana zany. Tsika ihany koa video fanokevitra nataon'ireo miaramila ny République démocratique ny Congo dia mampite-idera mba misy ve ataontsika hoe azo alaina tahaka ny zavatra tsara ataon'ireo miaramila amin'ireo pays na firenena afrikanina move mba misy an'izany koa mba mitsangana ny firenenantsika ny miaramila amin'ny zava-misy mianjady ny firenena zao. Zareo dia miaro ny vahoaka an'zareo eo ihany koa mba hisia ny fandriampahalemana mba hiadana ny vahoaka ao aminy ary zareo manana harena tsika ihany koa tokony hitrangana fa tokony mitsangana araka tenentsika zany ny miaramila mitandro finaminareo fa tsy hitsangana hiaro ny mpitondra fandrakana ankehitriny raha misy zavatra tsy mazava tokony zareo no andraikitra avy hatrany koa mampite-idera mampite-itia zany fanokevitra natao ireo miaramila any amin'ny République démocratique Congo izay. Hitantsika manko zany amin'ny firenentsika lasa mitandro filaminana zay miaro ny fitondram-pandrakana fa tsy hitan'ny zareo zavatra mianjady amin'ny halatra famonoana olona maneran'ny Madagasikara ankehitriny. Raha tena marina tokony hiaro ireo vahoaka ireo fa izay manko ny zava-misy iainan'ny vahoaka malagasy mampalahelo ny zavatra ohatran'izany tokony alaina tahaka ny vahoaka ny rehefa tenen'ny miaramila hoe aty dia aty raha ohatra ka manaraka ny fahamarinana sy raha risitsin'izay satria nareo dia natao hiaro ny vahoaka sy handamina amin'ny zavatra misy iainan'ny firenena izay koa sasy contraire na samy hafa ny zava-misy nefa tokony alaina tahaka zavatra ohatran'izany. Eo ihany koa ny filohan'ny sindikaly izay miaro ny zony vahoaka izay mpiasa rehetrarehetra Barson koa hitantsika manko fanokevitra zany rehefa avy eo mahagaga ny mpitandro filaminana dia mameno ny tanan-dehibe amin'izao fotoana zao ny maro ny tsy fandriampahalemana misy ataontsika hoe district Vondrozo arahintsika kely faingo kely tia makasiky ny tsy fandriampahalemana zay fa hiverina antsika amin'ny fanokevitra makasiky ny fahalalahana nataontsika hoe amin'ny renivohim-paritany amin'ny zava-misy iainan'ny firenena zao maro ny fijalian'ny vahoaka malagasy tsy voaresaka jiro sy rano ihany fa fandriampahalemana tena mijaly vahoaka any amin'ny district any famonoana olona etsy roa andao manko jerentsika any amin'ny district Vondroso tena mampalahelo satria président Fokotany no maty voatifitry ny dahalo mety hoe lolony araky ny fampitam-baovao manko dia misy entre ataontsika hoe Fokotany io ihany koa ny tsy fiampiny ireo mpitandro filaminana fa mameno ny renivohim-paritany sy mameno renivohim-paritra zany andao manko jerentsika zany fanokevitra nataon'ny solombavambahoaka any an-toerana mahakasiky ny tsy fandriampahalemana izay. Raha vao tsy ela akory no nisy trangana tsy fandriampahalemana ka nahafatesana lehibeana Fokotany iray tao Rantsara Fokotany
Fokontany Ampataka commune Mahatsinjo district ny Vondrozo dia nisehoana hafanafian-dahalo indray ny alatsinainy 17 janoary 2024 lasa teo sahabo tamin'ny 12 sasany alina. Lehilahy iray no maty sitradrano vokatry ity fanafiana mitapiadiana ity, izay marihana moa fa tena mampiasa fitaovana mahery vaika tokoa ireo mpanafika na ireo dahalo ao anatin'izany tsy fandriam-pahalemana izany. Omby valo no lasan'ireo dahalo tao anatiny izay fahatra rantsara Fokontany Ampataka commune Mahatsinjo district ny Vondrozo izay. Tsy misy fampandrosoana avanina ary tsy misy ihany koa filaminana nefa raha tsy misy ny fandrindrahana fihavanana sy fankatsiavana hoy ny solombavambahoaka izany dia miantso ny rehetra sy ny mponiny Vondrozo ary ity tanàna ny Ranontsara Fokontany Ampataka commune Mahatsinjo ity ny olom-boafidy ny solombavambahoaka ny Vondrozo mba hitandro ny fihavanana ary katsaka izany fandriam-pahalemana maritra izany. Tsy natonona ihany koa miantso ny eo aneviny mpitandro filaminana ny fitsarana ny olobe hitady vahaolana maharitra amahana izany olana tsy fandriam-pahalemana sy disa-piarahamonina ity satria raha nitranga misy dia azo heverina fa tena mampalahelo ity olom-boafidy ity ka vahaolana maharitra no ilaina. Manoloana ny tranga misy aty Ampataka commune Mahatsinjo Fokontany Ampataka famonoana olona feno abibiana izy tia dia tonga nitsidika ny manamanjoa ny tenako solombavambahoaka miaraka amin'reto OMC avy eto anatin'ny district Vondrozo zay taria ny adjoint district. Mampalahelo dia mampalahelo zavatra misy eto satria famonoana feno abibiana zavatra misy maty sitradrano ilay olona. Efa ao anatin'ny ray taona dia faty efatra mifanarakaraka, chef Fokontany voalohany, adjoint Fokontany ary fianakaviana ao anatin'izany no saika mitovitovy ny famonoana azy vokatry ny tsy fandriam-pahalemana. Manao ny faran'izay hafany ny commandant de brigade sy ny lehibeny miaramila DSS ato anatin'ny district Vondrozo ary toroy zay koa ny fokon'olona ato antoerana. Nefa dia tsy mahasakana an'izany asan-dratsy zay ataon'ny olon-dratsy zany. Ka mitodika aminao andriamatoa ministra ny miaramila ny ao amin'ny gendarmerie, indrindra anao premier ministre mba anampy anay ato anatin'ny district Vondrozo. Anampy ny isan'ny gendarme satria tena tsy ampy ny isan'ny gendarme ato monsieur le premier ministre, monsieur le ministre gendarmerie sy ny ao amin'ny miaramila. Eo ihany koa ny amin'ny fitaovana hijery akaiky mahakasika an'ity district anay itiky. Fa ny vahoaka efa miady faran'izay mafy manohatra an'izany tsy fandriam-pahalemana zany, ny angatana aminareo dia ny famenonan'ireo effectif reo indrindra ny amin'ny fitaovana toy ny moto mba ahafana manenjika haingana faran'izay haingana an'izany mpanao asa ratsy zany. Eto ihany koa izay eto anilany dia maro ny sakatsakana tsy ahafahany reto mpitandro filaminana reto manao ny asany, toy ny fa fisian'ireo olo lazaina fa manakaja any ambony any izay mampirehare ny vahoaka ty aminay ka saika tsy azo atao ninina ny olona indraindray. Ko mampafantatry anareo izahay fa tsy andefitra ny mpitandro filaminana ty antoerana ary ijoro hatramin'ny farany hiady amin'izany tsy fandriam-pahalemana izany satria ny fitondram-panjakana dia manohitra tanteraka ny amin'izany famonoana olona feno bibiana izany, ny amin'izany fangalarana ny fananam-bahoaka zany. Andriamatoa Andry Rajoelina dia mametraka vina mazava tsara fa ametraka fandriam-pahalemana maharitra eto Madagasikara indrindra fa anatin'ny district ny Vondrozo. Ny filaminana izany ny antony fampandrosoana ato anatin'ny district ny Vondrozo. Ka toerinay mariny rano izany asa ratsy ataon'ny dahalo zany ary hiady mafy hatramin'izany. Ny angatanay dia tsisy isakatsakana ianareo avy ao ambony ao amin'ny ministera ao ka ilaza hoe avany anna na avany anna fizahay dia hiady amin'ny olon-dratsy ary hiady hatramin'ny farany. Izay sy izay ny afatrafatra avy aty amin'ny solombavambahoaka
aterina aminareo mpitondra fanjakana apio izay to anaty district Vondrozo fa maty ny taninay ary ady mafy zay am'zany tsy mandrem-pahalemana zany. Kitan'izany araka hitantsika zany manko topolasy topovavy dia tsy mandrem-pahalemana ny firenena nefa ny fitondram-panjakana dia midedaka ary mampiasa ireo zandarma polisy miaramila ireo nefa isan-taona maro anarivony ny misy zandarma polisy nefa aiza zareo reo no miasa karazana mivangongo mitazona ity fitondram-panjakana ankehitriny ity. Efa maro manko réaction fa nokevitra nataon'ny vahoaka ankehitriny efa tsy mamboaka trony satria raha araka hitantsika ny Facebook misy anazao rehefa izy na Philippe Andrajoela rehefa mataontsika hoe mipiblie zavatra atao dia efa maro olona kivy efa leo amin'ity Philo Andrajoela amin'izao fotoana izao ity. Dao ihany koa manko jerentsika fa nokevitra natao araka tenentsika tao zay nataon'ireo mpanohitra filohan'ny hery politika mitambatra tarihiny Ralisson Roger sy filohan'ny syndikaly izay asa dia ohatrany topolaisy topovavy miabonena manao zay manao commentaire afahantsika matsaratsara zavatra zay kasitraka mialoha misaotra mialoha topolaisy topovavy manosika amin'ny fomba akolaka ireo mpisehatra amin'ny tontolo politika andeny an-dalambe ireo olona mpanombe baiko ny zandary misakana ny fivoriana kasaina atao mikatotrano ankehitriny sy tanterahindreo hery politika sy ny mpisehatra ara-politika eto Madagasikara hoy ny filohan'ny hery politika mitambatra ny professeur Ralisson Roger. Voasakana fanotelony indray ka tsy afaka nanatanteraka ilay fikaonandody ny fanavotan'ny pirenena hankasaina ny tao androany ireo hery politika mitambatra ny randrana sindikaly ary ny Amicale des Anciens CST sénateur de Madagascar. Ny maraina dia efa niatrana teny ny vavadin'ny hôtely nikasa andray ny fivoriana ny kasainy reto mpisehatra ara-politika reto atao ny zandary. Tsy misy fahalalana eto Madagasikara raha sakana ireo tsy mitovy firiana amin'ny mpitondra hoy professeur Ralisson Roger. Ao amin'ny fitondrana ihany no mitady fomba hanimbana ny Andry Rajoelina raha ny zava-misy ankehitriny. Manosika amin'ny fomba kolaka zany zareo hoe ny lenaniraka azy hoe andana makeny amin'ny arabe nareo samborona ho vonoina zay angamba tena dikany ka izay dia desaka moa zay da aseho indray hatramin'ny facture lazay indray fa hoe tsy disony hoe facture io mamorona ohatr' zany zareo mampalahelo mihitsy dia izay zany zava-nisy androany tsy misy zany fahalalana eto Madagasikara marina mihitsy ny tany Genève reny voalazy reny ary raha tena mahay politika zareo tokony zany navelany nalalaka izay mba hamonoana an'ireny resaka reny. Faharoa matsapa zahay indrindra fa ny tenako fa ao amin'ny fitondranao ihany misy manao izay mahamaimbo fitondrana Andriamatoandro Rajoelina. Ny afaka ity fikaonandony kasaina natao androany ity ireo mpiasa hiaran'ny vidim-piainana miakatra mihitsy no mitady vahaolana anavotana ny firenena hoy ny randrana sindikaly. Tsy misaina ny amany olana sedran'ny mpiasa ny fantsakana raha nosakanana ny fakakevitra anatsarana ny lafiny mahaolona eto Madagasikara hoy Basson Rakotomanga sekretera jeneraly ny randrana sindikaly. Miavaka raha ity esika ho an'ny natao ato amin'ity tokony natao androany ity le mampiavaka azy no tokony mahaliana antsika rehetra hoe tamin'ity ndray mitoraka ity efa le mpiasa sindikaly iaran'le mijaly iaran'ny crise mihitsiny zany zao no mitsangana ny resaka mpitarika politika mpanao politika fantatsika tsara fa rehefa manao paikady dia tsy maintsy ilaina ny party ny volet politika ho an'ny resaka fanatanterana hoe mise en œuvre ny teny frantsay dia zay no mahatonga le hoe andao atambatra ilay paikady satria fantatra zany amin'izao fa tsy manana n'le jokerana paikady tsony fanjakana matoa zao tsika aty migisitra miapotika zay aty mpiasa sy ny syndicat zay amin'izao tena mijaly dia hitondra n'le jokera hoe ty le paikady dia zay ny antony tokony anaovana le fivoriana. Raha izao moa zany eo sakanana zao raha manaprofo fa tena tsy mieritreritra mihitsy ny fanjakana an'izany hoe hijery ny fikarakarana ny fanatsarana ny tontolo ny asa sy ny mpiasa zany. Sofototra ny fandraisana anjara amin'ny sehatra politika tsy afaka manoatra noho ny tsy fananana loharanom-bola sy ny anjozay ara-politika ny firaisamonim-pirenena vao enjika ny fanoherana ary samborona sy gadraina tsy ara-drariny rehetra maneho hevitra tsy manana ny fahalalana ivory sy aneho hevitra mpilaminana izay mahita fanakianana ny governemanta noho ny fanaovan'ny mpitondra didiko felehibe ny fampiasana ny mpitandro ny filaminana
amin'ny hery famoretana ho ireo mpisehatra ara-politika ary ny fisamborana tsy ara-dalàna izay manohitra ny fitondrana. Isan'ny tsikeran'ny Madagasikara tany Genève zany nandritra ny tatitry ny Commissariat des Nations Unies aux droits de l'homme manoloana ny fanajanany zon'olombelona eto Madagasikara izay niatrika izany ireo solotena teo anivon'ny gouvernemanta izay ny farana omaly